mianatra eo tongotrao. Falomerabantsika tsirairay avindray atoga amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe sika amin'ity alaka misy ity nozotra Andriamanitra tranosika fa mbola nomeny an'izao fotoana manokana izao ihany koa andraisantsika ny teniny. Alohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona ny ora dia vavaksika. Ry Tompo Andriamanitra io mbola velom-pisaoranao izahay ny amin'ny tompo-toana izay omenao anay io. Irinay tokoa raha ho ampianarinao ny fahamarinana fiaina avy aminao izahay ka tsy handalo fotsiny ihany amin'ny fiainanay izany. Fa tonga ny ho tsara orana ny aminao aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe iza ianao? Mitantara ny nitondranan'i Jesosy teo amin'ny Sinediona sy ny dingana voalohan'ny fitsaranan'i Jesosy ny marika 12. Tsy nahitana mangirana ity toe-javatra ity. Nitady hatrany an'izay ampitombona ny fanameloana an'i Jesosy manko ireo mpitondra. Ambaran'ilay mpanoratra amin'ny filazantsara fa miampangalainga ny tena betsaka tao ary tsy ny fanaraka akory ary ny feam-pianganana izay nataony. Farany dia ny mpisorona be mihitsy no nitsangana ny resaka mivantana tamin'i Jesosy. Tsy namaly Jesosy tamin'ny voalohany kanefa rehefa nampianiaina azy teo anaty ny mpisorona be ka nanontany azy mivantana hoe izy tokoa ve Mesia dia niaiky tamin'ny pahatsorana sy hankariary Jesosy fa izy tokoa no izy. Avy eo dia nilaza teny avy amin'ny Daniela 7:7 Jesosy momba ny zanak'olona mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra avy eo amin'ny ranolanitra. Tafahoatra loatra izany ozy izy ny mpisorona be izay nandrindra ny fitafiana mihitsy, nandritra ny fitafiany dia niantso fanamelohana ho an'i Jesosy. Avy hatrany dia nekeny rehetra ny hanamelohana azy dia nanomboka nanala baraka an'i Jesosy ireo mpitary-pivavahana, nandrora azy ny sasany, nanarona ny tavany sy namely tahamaina teo aminy mihitsy ary nanao hoe mamina anio izy izy. I Jesosy tao anatiny dia nandalo fitsarana ary nanao fanambarana mahatoky. I Petera kosa tany ivelany nilaza lainga. Io ilay ao anatin'ilay tantara izay mifanosina farany ao amin'ny boky Marika izay maneho fanesoana amin'ny fomba manokana. Mifanohitra ny zavatra nataon'i Jesosy etsy andaniny sy Petera etsy ankilany. Marina ny fanambaran'i Jesosy fa ny amin'ny Petera kosa diso ary intelo Petera no nanontaniany mpanompo na ny sasany tamin'ireo izay nanatrika ny fitsarana teo an-kianja ary nandahatra ny fananany fifandraisana tamin'i Jesosy izy. Niozina mihitsy ary nianina ary izy ny amin'izany. Teo no naneno fanindroany ny akoho ka tsaroan'i Petera tampoka ny faminaniana nataon'i Jesosy fa ndazy intelo izy amin'iny alina iny. Dia nitomany fantatry Petera. Misy toe-javatra manaitra sy tena mamperitreritra eto tamin'ny fotoana farany nitsarana azy dia nitapenana ny mason'i Jesosy. Nasiana te-hamaina izy ary nobaikoana aminany. Nandritra an'izany fotoana izany indrindra nefa no nandavan'i Petera an'i Jesosy intelo teo ambany teo amin'ny kianja izany ka nahatanterahany iray amin'ireo faminaniana izay nataon'i Jesosy. Arak'izany dia olo-porofon'i Petera tamin'ny nandavany azy intelo fa Jesosy tokoa ny Mesia. Indraindray koa isika ny impiry moa isika mandany Jesosy amin'ny fiainantsika. Ny Petera mety hitantsika miharihary intelo fa izao sy anao impiry isan'andro isika ny manda azy, mandany fahamarinana ary mandany Andriamanitra azy. I Petera kosa atao aorianan'iny dia nahatsiaro diso ary nibebaka. Ianao kosa, izao kosa, move mahatsiaro tena ka hibebaka sa hizerizery ho amin'ny tsy marina ilaza azy ho marina. Iriko raha ny fanahy masina ny hanampy antsika hisafidy ny lalana tsara. Amen. Dia anay tsara indrindra mbola misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Dia ampio manjakarivo izay ahatsapa fa Andriamanitra marina ianao ary tompon'ny zavatra rehetra ary ao aminao ny fahamarinana. Ampiasao Tompo ary meo anay ny fanahinao masina mba ahafahanay mifidy izany hatrany isan'andro ka tsy handahanao izahay fa n'olo-tena ho aminao manjakariva. Amen.
mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro.